Mbs Radio manolotra ho anao. Ambodia mitafy hodi-janak'ondry. Tantara nosoratan'i Amy Randriamihaja. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Nzaka Randria, Freddy Randriamialison ary Hobitiana Rakotoarison. Miaraka amin'ny Tolotry ny Avo sy i Saholy. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika i Harinaivo. Nanatontosa tapa-porohana. Andro voalohany. Tonga eto an-tokotanim-piangonana ihany ialahy ity ry Faly. Hivavaka, hibebaka, hanankina ny fiainana sy ny asa amin'Andriamanitra. Andriamanitra iza moa izany no hivavahako e? Raha le ato mantsy tsy azoko hanakinana ny asako fa mandeha fotsiny ihany na heno izy na tsia e. Sady ny ao amin'ny baiboly koa ve tsy efa voasoratra hoe Tsy ho avy hiantso ny marina ny Tompo fa ny mpanota mba hibebaka e! Ny alehako ato izao toa tsy hibebaka ko! Hiditra amin'izay fa sao dia tsy azo seza eny aloha? Sao dia tsy ho hita inga pasitera tsara fa za no tena mivavaka? Be dia be koa izany olona izany an! Tena efa feno ny toerana. Tena efa nanomboka izany ny fanompoam-pivavahana raha izay e! Tsy maintsy aty aoriana izany no mipetraka. Aleo etsy akaikin'ny anjelin'ny Tompo etsy e. Sady tsy ratsy izany ah. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, Mbola napaka ao am-ponareo mandrakariva anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Efa nafoy ny ainy ho ahy sy ho anao ilay Zanak'ondry tsy misy kilema. Efa nanaiky hisolo voina ny fahotantsika teo ambony hazo fijaliana ihany koa. Fitiavana lehibe izany mafoy ny ainy ho an'ny sakaizany izany. Iza moa izany ny sakaiza mozako ny aiko e? Raha tsy diso ary aho, zaza no mitady handatsaka. Tena mbola sarotra izany Rapazy a! Koa raha tena mino ianao fa i Jesoa Kristy ilay Zanak'Andriamanitra, ilay Teny tonga nofo teto an-tany, dia androany aho manaitra ny sainao fa miandry anao Izy mba hitodika any Aminy. Hiala ny asa ratsy fanaonao, hoy mantsy Izy manao hoe. Na mena toy ny jaky aza ny fahotanareo, dia hofotsiako ho toy ny oram-panala. Ary hoy isika Malagasy, Tsy misy diso izany izay mandeha amin'ny tany fa izay mivarilavo ihany no adala indrindra. Koa ialao ny fomba ratsy fanaonao, aza velomina amin'ny asa ratsy ny ankohonanao fa Andriamanitra dia mamaly ratsy ny ratsy ary mamaly ny soa ny soa. Mampatahotra koa ity rabasy ity izany ka. Mamaly ratsy ny ratsy hono. Tsy hisy mihitsy izany ny hoe hamaly soa ny mpanao ratsy e! Koa mibebaha ianareo, amboary ny lalan'ny Tompo, ahitsio ny melomeloka rehetra, miovà ianareo dia mbola tsy tara, satria tsy fantatrareo izay fotoana hiavian'ny Tompo eny amin'ny rahon'ny lanitra. Antsoy aho, hoy Izy, dia hovaliako ianao. Hatreto ange Rabasy tsy dia fantatro ny nenina e! Aza mamazivazy eo lesy Ravaly e! Sao bipen'Andriamanitra any am-panaovana asa ratsy any vao raisim-potsiny ohatran'ny lolo fotsy mitonon-tena eo a! Ny tena mahavariana koa dia toa ahy izany mihitsy ilay toriteny e! Ohatran'ny hoe misy mibitsika izany ingahy Pasy hoe izao lazaina fa ao Rafaly. Rafaly. Aoka ihany tsy ho lazaiko ny miafina aminy e. Efa fantany koa ny tiako ho lazaina. Mahalala ny ao am-po tsy miloaka mantsy izy. Mahita ny miafina rehetra. Fa ireto olona ireto izany jamba mahiratra tsy mahafantatra akory. Mampalahelo. Faly ah. Ahoana akia ry malalako ah? Rovina ihany hono ianao no hiseho any aminay. Dada sy Neny anie manontany foana e. Ho avy tsy ho ela akia izany malalako ah. Ilana vola koa nge akia izany fa tsy hoe mandehandeha ho azy izany e. Ka efa ela kosa ange izay niarahantsika izay e. Dia hatramin'izao na fisehoana aza tsisy. Sao dia ianao kosa ary no tsy te. Izay indray ianao ry Mbola a. Raha hifamaly ohatran'izany foana tsika rehefa hihaona dia aleo tsy hihaona intsony fa mahasorena fotsiny ka. Ianao koa mora tezitra an! Ka ianao izany foana no averimberinao amiko. Impiry aho moa no miteny aminao fa manangom-bola aho izao hanaovana ny raharaha. Ka ao anatin'ny roa taona kosa ve dia mbola hanangom-bola ihany e? Za koa nge miasa sao dia adinonao izany e! Dia efa nampitsiko eo. Dada sy Neny koa ve moa dia hijery antsika fotsiny e! Hum, ka tsy moramora ange ny manao zavatra e! Sa tianao ataontsika miray volana ny raharaha dia tsy misy manatrika ny havako sy ny anao fa ny ray aman-dreninao sy ny mpiray tampo dia vita? Tsy mety amiko akia malala izany volam-behivavy sy ny rafozana izany no hananganana ny tokantrano a! Ny herim-poko madiodio no tiako. Avelao ary any izany e! Miandry ny herim-ponao madiodio izany vao miroso amin'ny raharaha isika. Tsy ny tany anefa no fady fa ny vavam-bahoaka a! Tsika mantsy tia mifampitaritarika nefa tsy an-tany tsy am-parafara. Tsy maintsy handainga amin-dry zareo ihany aho izany ko. Fa handainga hoe ahoana e? Hoe amin'ny herintaona hozy ako. Tena mety akia izay malala a. Izay ange ilay tsy hafozako an-dry e. Bisous kely aloha e. Fa ho aiza aloha tsika sy ndry ity androany e? Aiza no tianao? Raha ny tiako ve tsy ho any an-trano e. Antsika tsy misy mpijerijery sy mpanelingelina. Eny ary e! Fa tokony aty tsika dia mividy tsakitsaky kely jus hohanina any an! Sa efa misy any an-tranolahy? Fa na tsy misy aza ao, tsika ve dia hifampijerijery fotsiny e! Ka hay aza manongo moa e! Ka ianao miteniteny foana ety an-dalana ko! Mba nangingina indray tato ho ato ny asan-jiolahy. Ilay farany teo no tena mahatsiravina. Sahan-dry zalahy mihitsy nitifitra an'ilay tovovavy kely teo amin'ny lohany rehefa nihazohazo tsy hamoaka an'ilay volabe ny ray aman-dreniny. Mbola vitan-dry zalahy koa ny nandidy ny tendan'ilay mpiasa vavy izay inoana fa izy no niray tsikombakomba tamin'ireo jiolahy. Olona efa niasa aman-taonany maro, nametrahan'izy mivady fitokisana no nivadika taminy. Hum, tsy misy tandroka tokoa ny ratsy a! Ny an'ny sasany aza ny ray aman-dreniny sahaniko. Maika fa olona tsy taovany sy tsy volovolony e! Fa ny tena mahavaky ny lohako aloha hatreto dia Ramainty. Hum. Jiolahy rain-dany amin'ny fanafihana mitam-basy mampihorohoro ny olona maro eto an-drenivohitra. Jiolahy tompon'antoka tamin'ny famonoana olona maro, mpanolana. Humm. Hiantso an'i Brigadier Ralay aho haka an'ilay dossier misy ny momba an-dRamainty. Brigadier Ralay! Oui, commissaire. Mba omeo ahy aty hoe ilay dossier mahakasika an-dRamainty e. Voaray, commissaire. Aiza ialahy no tsy ho tratranay anefa Ramainty a! Hum? Na mahery miafina tahaka ny inona aza ialahy, aiza no tsy ho tratra eo ny farany e! Mandrosoa! Ity ilay dossier commissaire. Aa, misaotra brigadier Ralay a! Mahazo mandeha ianao. Voaray commissaire. Reto izany ilay dossier. Hum, dinihana tsara aloha ity dia avy eo mandeha miverina any amin'ity toerana ity izay sy brigadier Ralay. MBS Radio nanolotra ho anao. Ambodia mitafy hodi-janak'ondry. Tantara nosoratan'i Amy Randriamihaja. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Njaka Randria, Freddy Randriamiarison ary Hobitiana Rakotoarison. Niaraka tamin'i Tolotry ny Avo sy Saholy. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika i Harinaivo. Nanatontosa tapa-porohana. Mbola.